Miarabanao am-pifaliana ary mirary fitahiana, mirary fiarahana mahafinaritra ihany koa anatin'izao resadresaka ifanaovantsika ampitsaharana ny herisetra izao. Androany indray isika dia resaka hoe mampiatra herisetra amin'ny tenako ve a? Matetika dia ny herisetra ataon'ny olona amin'ny tena no tena resahantsika na izay mety hoe ataontsika amin'ny hafa ihany koa. Fa androany andeha hijery raha toa ka mampiatra herisetra amin'ny tenako aho. Andeha hojerena sao dia mampiatra herisetra amin'ny tenanao ianao. Voalohany aloha rehefa mitondra ratra, rehefa mankarary izay ahatra amin'ny tena dia herisetra zany ka tokony hajanona. Ary mety misy fomba fanao, mety hoe fahazarana na fomba fiaina mitondra ratra amin'ny fiainanao dia mampiatra herisetra amin'ny tenanao zany ianao noho izany ka mila mitandrina. Ny fahazaran-dratsy amin'ny fidorohana zava-mahadomelina ohatra na fihinanana sakafo tsy ara-pahasalamana be loatra, raha efa fantatra fa mitondra aretina amin'ny tena dia tokony hajanona fa manjary mampiatra herisetra amin'ny tena zany ary mety tsy tsapanao eo ny vokany fa mety ho fahafinaretana aloha no hitanao eo zany fa ao aoriana dia hisy ratra ary mety hisy aretina vokatra izany aterak'izay dia mila mitandrina zany sasenao ndreo mampiatra herisetra amin'ny tena. Ny fomba fijery mihiba ihany koa dia tsy mitondra fahasambarana zany fa mitondra fifiarotan-aina, izany hoe fahasarotana dia herisetra ka tokony ialana ihany koa satria manjary tsy mampandroso ny tena izany. Raha ohatra hoe zatra mijery ny lafiratsy ny zavatra foana manko ianao eo amin'ny fiainanao na amin'ny toe-javatra rehetra izay mety hoe miseho ny hatrehanao dia tsy hisy fitoniana mihitsy ao aminao fa mitaintaindava, mametra-panontaniana lava, feno tebotebo foana ary tsy ahazo antoka mihitsy, lasa kivy, tsy manana fanantenana, tsisy fiadanam-po dia izany raha fahazaranao dia tokony ialana satria mampiatra herisetra amin'ny tena izany. Ianao izaho dia olombelona tahaka ny olona rehetra ary tsy tokony hampiarana herisetra ihany koa zasenao ka tokony ho fitandremana no asetrintsika izany. Tsy misy olona tsy mikatsaka hoe fahasambarana manko raha amin'izao fiainana izao ka andeha isika mba hanana fomba fijery miabo andeha mba hanome lanja ny maha isika antsika. Ianao zany manome lanja ny maha ianao anao, izaho ihany koa hanome lanja ny maha izaho ahy ary mba tsy ho mora andairan'ny herisetra ny tenako sy ny tenanao, tsy ho mora andairan'ny fahakiviana, tsy hoe hamelany herisetra anakivy na anatrotraka ny fiainako sasenao. Fa rehefa ambony amin'ny rafiny rehetra manko sasenao na eo amin'ny fahendrena izany na amin'ny fahalalana, indrindra moa amin'ny lafiny ara-panahy dia tsy hisy hampiatra herisetra amiko sy aminao ka andeha hianatra, andeha hizatra, hanome haja, hanome tombam-bidin'ny tena ary hijery miabo. Izany hoe ny fomba fijery ny lafy tsara no atao betsaka eo amin'ny fiainana dia hanampy anao izany. Fa na ny hafa ary hanajantsika ary isika kosa hanalavitra ny herisetra atao amin'ny tena. Ankoatran'izay dia toe-javatra anankiray ny tsy finoana dia tena fampiarana herisetra amin'ny tena. Satria nahoana hoy ianao andeha ilana mihitsy ny tsy finoana betsaka neny soa efa niraisintsika tamin'Andriamanitra ary vavolombelon'ny fitiavan'Andriamanitra tamin'ny lasa sasenao ary na dia hoe izao mbola ahafahantsika mifampiresaka izao fotsiny ihany ary dia noho ny famirapon'Andriamanitra sy ny fitiavany ny fitantanany fiainantsika tamin'ny lasa no mahatonga sy hahafahantsika miaraka tahaka izao ka andeha tsy havela hanantoerana eo amin'ny fiainantsika ny tsy finoana fa manjary manimba zavatra ary herisetra atao amin'ny saina sy ny fony tsy finoana, herisetra ataoko amin'ny tenako raha toa ka mamela ny tsy finoana hanjaka amin'ny fiainako satria lasa sakana sy hampandroso ahy ho lasa lavitra izany. Matetika rehefa manankina ny fiainantsika amin'Andriamanitra isika dia mbola sady miasa saina be, mitaintaina sy miferinaina rehefa avy eo. Ohatra izao raha andeha lavitra izany isika dia mivavaka ary manankina ny diantsika amin'Andriamanitra fa any am-pandehanana any dia mbola sady miasa saina no miferinaina no mitaintaina hoe mety hisy zavatra hitranga ve? Fa andao rehefa manankina amin'Andriamanitra
dia avelany tsy finoana ary tsy ho be tsy ferinainany amin'izay mety hitranga fa efa nitondra ambavaka dia anankina marina. Ny finoana zany ho hianteherana amin'Andriamanitra. Mampiatra amin'ny herisetra amin'ny tena manko ny tsy finoana satria tsy mampitoetra fiadanam-po dia tsy mamela ny finoana hiasa fa ndao ampitomboana ny finoana. Ao amin'ny Baiboly, ao amin'ny Romanina 10:7-10 dia misy an'izao teny izao hoe koa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny kosa avy amin'ny tenin'i Kristy dia andere hivelona amin'ny tenin'i Kristy izany dia mba ny tenin'i Kristy no miverina isan'andro hivelomantsika ao anaty ao ampitony ary tsy hanao ambanin-javatra ny fianarana ny tenin'Andriamanitra zany jasainao fa raha vao mifody izay no atao vaindondra rà mba hiankina ny tontolo andro feno fanantenana satria manana ny tenin'i Kristy tsaroana, tadidy ary angatahana ny hatanterahany eo amin'ny fiainantsika, ao amin'ny fisainantsika ao isan'andro sasainao. Fomba anankiray ihany koa anampiana sainao ampitsarana ny hoe mety ho mampiatra herisetra amin'ny tenako na mampiatra an'izany herisetra entiny tsy mifinoana eo amin'ny tenako izany dia ny fahaizana, ny fahazarana mankasitraka an'Andriamanitra. Araka ny resantsika teo dia hoe benso efa niraisintsika tamin'Andriamanitra. Tokony ho tsaroantsika izy ireny ary hiderantsika sy hisaorantsika an'Andriamanitra ary ampitombo ny finoana hoe raha nitahy izy tamin'ny lasa dia mbola hitahy izy amin'izao manaraka izao. Ka fomba iray atoroko anao ny manokana fotoana isan-kariva mba mitadidiny amin'ireo sosy tsara izay nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao tamin'ny tontolo andro. Maninona moa raha efa manomana taratasy kely mihitsy ianao asa taratasy kely 5 ve na 4 na mihoatra an'izay dia soratanao amin'ny taratasy kely mihitsy izay soa nataon'Andriamanitra anao tamin'ny tontolo andro dia izay soa ihany tsy mitadidy ny zavatra ratsy ianao fa satria mizatra mijery ny lafitsarany dia efa manomana boaty kely ianao na baoritra kely ampirimanao ny taratasy dia rehefa tonga ny faran'ny herinandro dia avoakanao tao ny taratasy rehetra isan'andro ary averinao vakiana dia midera sy misaotra an'Andriamanitra ianao ny amin'ireo soa maro be lehibe nosoratanao nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Dia ilay sary an-tsaina hoe raha tonga ny faran'ny volana na mijery ny nandritra ny volana ianao isa 3 volana ary anatin'ny taona anankiray dia ny soa rehetra izay nataon'Andriamanitra anao isan'andro no vakianao dia hideran'Andriamanitra ianao ary kolokolo ny fonao tia mankasitraka sy tia midera an'Andriamanitra manome voninahitra azy ny amin'ny fitiavana izany fa indrindra koa mitaiza ny fonao hijery ny tsara mandrakariva ampitoetra ny fononao hiantehitra marina amin'Andriamanitra hatrany hatrany ary koa mampitoetra ny fanantenana ao anatinao fa Andriamanitra no sy mitantana ny fiainanao tahaka ny tamin'ny lasa. Raha zatra manao an'izany ianao dia hitanao fa hisy vokany tsara ary tsy hampiatra herisetra amin'ny tenanao intsony ianao fa ampihena ary ampitsahatra ny an'ny hafa satria ninao ny fomba fijerinao efa hafa. Misy manahirana anao ve amin'izao fotoana izao? Andao entiny eo amin'Andriamanitra dia izy no hanome fitonian-tsaina ampitombo ny fitoniana ao am-po ary koa anampy asainao hitombo amin'ny fanantenana. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra iray eo misaotra ny amin'izany hafatra izany. Misaotra ny amin'ny fitiavanao anay tamin'ny lasa. Ankehitriny aza velana dimy ny soa sy ny tsara avy aminao izay nitantananao anay tamin'ny lasa izahay fa mba hankasitraka ka ny fomba fijerinay amin'izay fotoana izay hiabo ny finoanay amin'izay fotoana izay hitombo ary ny fanantenanay anao sy ny fatokinay anao hitombo ihany koa. Misaotra ny amin'ny fitiavanao matoky anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia Andriamanitra tokoanay no mampanjaka ny fitiavany ao am-ponao metraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray samy mahery ary samy mifikitra amin'Andriamanitra hatrany hatrany dia ho lavitry ny herisetra ny fiainanao. Veloma indray ary.